Mbola izany any amin'ny lapampanjakana iavy loatra any tsika tonatiny ity vaovao manaraka ity anarantsika ny votoatiny akabaran'ny filoham-pirenena. Anatambatry ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina tao anatina lohahevitra folo ny lahateny ny androany nandritra ity lanonana fifampiarabanina ity izay nezahany nofitinina tany amboalohany tamin'ny alalan'ny famariparitana akabeny ny fandarana asa ny fitondram-panjakana izay hotarehany ho any ity taona 2020 ity eo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana maharitra ny ady amin'ny kolikoly ny famoronana asa ho an'ny maro anisa ireo asa vaventy toy ny lalana sy ireo fotodrafitrasa maro samihafa hoenontsika ny mikasika an'izay. Tsekeny vaoka malagasy ny tsono ny fanakorotana sy ny fampizarazarana ny malagasy ary ny fitondrana dia efa mandray ny andraiky amin'ny fepetra rehetra mba hiarovana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny fanarahana ny fianaran'ny ankizy tafaverina soma tsara any am-pianarana tamin'ity taona ity sy tamin'ny taona teo ny ankizy latsaky ny 5 taona izay miisa any amin'ny 5 izay tsy tafiditra tao an-tsekoly. Tsy maintsy mianatra ny zanabahoaka rehetra, izany ny tanjona maharitra, izany ny efa fanambina taonay tanterahana izany tokony lasa didafy. Hotohizana ny fampiofana sy ny fampidirana ny mpampianatra ho mpiasa fanjakana araka izay efa nolazaiko teo. Hotohizana ihany koa ny fanamboarana sy ny fanorenana efitra fianarana manerana any Madagasikara. Hotsarena manokana ihany koa fanarahana ny fitsaboana ho an'ny sarababem-bahoaka. Mitohy ny famerenana amin'ny tokony ho izy ireo centre de santé de base eny ambanivohitra ary koa ny hôpitaly eny an-tanàn-dehibe. Ity taona ity tompokilasy tompovavy dia ataontsika ho taona ny fahadiovana sy ny fanadiovana. Isy ny ezaka maro, isy ny ezaka maro sy nitetika matipaika analana amin'ny fomba maritra ny fako eny an-tanàn-dehibe indrindra eny andrenivohitry ny faritra. Ao anatin'izany taona ny fahadiovana izany no miametrahana le politika manokana momba ny fanadiovana ny assainissement ny rano any amin'ireo tanàn-dehibe efa nolazaiko ho avy Antsirana, Antananarivo, Sotoleary amin'ity taona ity ary tarina amin'ireo faritra hafa manerana Madagasikara izany. Teo amin'ny tontolon'ny toekarena indray kosa dia tokotelo no amasan'andro ho iatran'ny filoham-pirenena dia ny fitondram-panjakana sy ny olom-pirenena tsy akanavaka ary ny mpandrara. Noho izany dia soa iombonana izany fa tsy ho adidi ny fitondrana irery. Atsahatra ny fanampimbonana subvention izay atao eo amin'ny solika ary ny vola izay ho azo amin'izany dia hoentsika anatevenana ny fandaharana asa ara-tsosialy. Fiahinam-piarabena tsy hoe fanampiana tsy misy farany akory fa dingana voalohany izany, dingana voalohany izany hahatonga azy ireo ho afa-pahasahiranana ary mba azahoany miahy ny eo amin'ny ara-toekarena. Ny soa iombonana dia ho teraky ny ezaka iombonana fa tsy akiny amin'ny filoham-pirenena irery, tsy akiny amin'ny fitondram-panjakana irery. Ny sehatra tsy miankina dia fototry ny fampandrosoana ara-toekarena efa noteneny tombenimbeny izany. Ny fanapa-kevitra voalohany mikasika ny fandrarana dia ny tsy isin'ny fitombonin'ny tanketra amin'nyity taona 5 ity satria fantatra fa mbola mibabikitra tamin'ny krizy ny akamaroan'ny orinasa amin'izao fotoana izao indrindra fa ny orinasa madinika sy saratsara. Mitaona antsika malagasy hiditra amin'ny fandrarahana anaty fitsipika, fitsipi-dalao mazava mandrisika ary tsy misy tombo sy ala no apetraka amintsika. Rehefa mazava ny fitsipi-dalao dia maripotitra ny fitantanana ary izany indrindra no isaoranay ary isaorana an'Andriamanitra indrindrindrindry amin'ny fiverenantsika amin'ny agoa satria hitondra asa analina
sy anitsy ny maro zany ary efa nanomboka tamin'ny volana desambra teo zany a ary nitoy isam-bolana amin'ity taona ity zany tompo klasy tobavy farany dia nasiny ny filoham-pirenena resaka ihany koa ny mikasika ny delestage izay miteraka resabe sy niteraka krizy maro tato ato resaka ireo fotodrafitra samaritra malahelo isika mahity mbola mahita ihany eo amin'ny lafiny jirama eo amin'ny lafiny herinaratra fa mbola misy ny zavatra misy eo mampalahelo tsy mahazo herinjiro arak'izay ilainy sy arak'izay vidianany azy eo amin'ny toerana sasany mila resahana ampahatoniana sy amin'ny fomba entitra ny zava-misy nandova isika fa tsy ilaza ny efisika hoe mandova dia mijanona eo miasa isika efa nitady ny vaholana amin'izany efa tsangana ny komity manokana eo anivon'ny jirama efa ela no fantatra fa tsy mitombona ary tsy mahomby intsony ny politika ny herinaratra nisy tety madagasikara petsaka tompo klasy tompovavy nefa natombo mbola toizantsika voalazanareo matompo prime ministra teo ny herinaratra maro samihafa ny faritra maro samihafa ho toizantsika izany tetika asa izany izay ny mahakasika aniny ary hivadika ao anatin'ireo vaovao sosialy ndraiky loza manabana ny fiakaran-drano eto andrenivohitra raha nitatitra avy amin'ny apiba androany na izany aza tsy tokony iroroasaina ny mponina efa tafajorona teo mantsy ny birao mpandrindra na ny poste de coordination izay andrindra ny asa rehetra ahafahana miatrika ny zava-misy io birao ihany koa no isana ny fandaminana ny traboina noho ny loza voajanahary mariana moa fa ao amin'ny commune no misy ny foibe ny ity birao mpandrindra ity izay mariana fa manohana io birao mpandrindra io ny BNGRC ny mpamonjy voina ary ny ministera isantsokajiny noho ny orana avy etsy ankiato dibotrano tanteraka ny tokontanin'ity tokantrano iray ao anatin'ny fokontany ampefiloha kômuna anosizato andrefan'ity mangony fotsiny ny tsikafokafona sy ny fako izay manaraka ny rano maloto araka ny fitantarany mponina etsy amin'ny manodidiny efa nifindra-trano ny olona nipetraka tato amin'ireto trano ireto hatramin'ny akaran'ny rano omaly tsy lavitra eo no misy an'i Josoa izay efa eo ampanamboarana ny tetezana miditra ao an-tranondry zareo miakatra be le rano de zay raha namboarana an'le tetezana satria le rano lalina be fa ambony be le rano lalina be de mamboatra tetezana anay etaetany mponina etsy amin'ny fokontany ampefiloha anatin'ny kômuna anosizato andrefana ny isin'ny lakandrano ahafahan'ny rano mandeha mba tsy hiandrona intsony ka hiakatra toy izao foana isaky ny fitoam-pahavaratra na izany aza vahaolana hitan'ny tompona andraikitra eo anivon'ny fokontany ny fampiasana fitaovana hitrohana ny rano sy hamarinana izany any amin'ireny rano ny kiopa vao niakatra zany ny rano a dia mandeha fa nitatitra teny ny kômuna dia solution raisina zany nakapompy satria rano io rano miandrona fa tsy hoe rano io manana rano avy any tafotrano rano avy any an-danitra mihitsiny zay tsisy ivoany ilay izy dia pompy io zany any kômuna manontolo no miandraikitra an'io fa nisy fotsiny fandraisana anjara no mampandraisana kely amin'ny fokon'olona zay mbo zakany zany efa mahazatra anay eto amin'ny kômuna anosizato zany ary misy zavatra atao dia tsy omena fotsiny voaka fa somary ampandraisana anjara kely ihany izy ankoatra ny fiakarany rano vokadratsy ny orana ny kija ihany koa ny fianjeran'ny poto izay mitondra taroby mpifandraisana toy ity ety ankraohitra ity niotsaka ny tany fototra iray poto ka izay no nampenjera azy na izany aza vinavinain'ny tompona andraikitra iverina amin'ilaony tsy hoela ny fahatapahan'ny tolotra vokatra izao fahasimbana izao efa eo ampanarenana ny simba raha teo izy ireo tamin'ny fotoana nahatongavanay teny an-toerana raha ny tatitra avy amin'ny BNGRC moa dia olona anarivo no traboina amin'izao fotoana izao vokatra izay fiakaran'ny rano izay tsara ihany koa ny manamarika fa ankoatra ny eny ambodivoina sy akazotoa dia hiarana izay tondra rano izay ihany koa ny eny anosizato andrefana araka nanarahantsika azy teo tao anatin'ilay fanadihadiana ny eto Antananarivo izany dia azo atao hoe dibodrano any amin'ny faritry vakinankaratra indray kosa dia mbola ambanidiambany ny ahavo ny fari ny tatamarina na dia efa misasaka aza ny vanim-potoana ny fahavaratra ny fahasimban'ny tontolo iainana no mahatonga ny faharitany ity fari ity raha ny fanadiadiana avy any an-toerana
Mbola ritra amin'izao fotoana izao ny farihin'ny tatamarina ao Betafo na dia efa anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka azy isika. Ny fahasimban'ny tontolo iainana raha nambaran'ny ben'ny tanàna ao an-toerana no mahatonga izao faharitana izao. Ny tontolo iainana mihitsy nefa simba dia maty tanteraka izany aloha rano rehefa ao anatin'ny rinona sy lohataona dia izay maharitra ilay tatamarina fa efa manomboka miverina izao amin'ireo fotoana izao satria efa fahavaratra ny andro efa velona ny loharano dia mino fa tsy ho ela dia feno tanteraka tatamarina. Misy ihany koa anefa ireo olona sasany mihevitra fa fambaraloza ny faharitany ity farihy ity. Izay kosa angamba aloha tsy mitombony satria ritra foana io izay nandritry ny asa na eny taona na fito taona tany hoany tsy dia nisy lozany tranga fa efa ilay tontolo iainana mihitsy izany tena antony. Isan'ireo toerana mahasarika mpizahatany ao Betafo ny farihin'ny tatamarina izay 1 kilometatra avaratry ny tanàna. Mbola hiverenantsika ny afaka fotoana fohy ny lahateny izay nataon'ny filoham-pirenena tao anatin'izay ny mikasika indrindra ny fifanondrotana karama sy ny fanelefahan-tsazy. Ao anatin'ny tapany faharoa ihany koa isika hiaraka amin'ny rajao anatin'ny miteny telefona hijery ny trangam-piarahamonina aorindra dokam-barotra eto.